Trano miisa efatra tao anatin'ny 2 andro no niharan'ny fahamaizana teto an-drenivohitra. Isan'izany ny teny amin'ny Zone Zital Ankorondrano, ny haintrano teny Ankorondrano Andrefana, eo ihany koa ny haintrano teny Andotapenaka ary tamin'ity androany ity dia ny toby loteranina Ambohibao no niharan'izay firehetana izay. Miandry ny vokatry ny fanadihadiana mahakasika ny niandohan'ny afo tamin'ireo toerana ireo isika amin'izao fotoana izao. Ankilany kosa, ny sampana mpamonjy voina dia nanambara fa tafiditra indrindra ao anatin'ny vanim-potoana mahabetsaka ny haintrano isika amin'izao vanim-potoana izao. Ny haintrano dia amin'ny vanim-potoana ny volana jolay, aogositra, septambra ka hatrany amin'ny oktobra iny tena miakatra mihitsy ny pic amin'io. Inona no mety ho anton'izay? Ny antony dia satria eo aloha hoe vacances ny mpianatra, be dia be ny mijanona an-trano, be dia be ny mikarakara zavatra ao an-tokantrano, be dia be ny zazakely mipetraka ao an-tokantrano. Izay ny antony voalohany. Faharoa eo ny fiovaovan'ny toetr'andro. Fahatelo, iarahantsika mahalala ny jiro eto amintsika. Ny fiakarana sy ny fidinana tampoka an'io izany dia miteraka court circuit. Tsy ampy ny fanodinana ny rano satria amin'iny fotoana iny manomboka miha-mamay koa ny andro. Dia izany zavatra izany mitarika hoe fa maninona no haintrano amin'iny volana iny no tena misy. Ilay culture mihitsy mbola tsy mipoaka any amin'ny olona. Ohatra fotsiny izahay miala eto Tsaralalàna efa mampiasa mangataka lalana mba hahafahana mandeha haingana, tsy manome lalana ny olona. Za zao dia efa sedra anakiray. Ny construction illicite zay be dia be a, dia efa any amin'ny cinquième plan any ianao zao, misy mahita trano may anakiray a, dia ny fiara be mpamonjy voina nefa tsy maintsy aty amin'ny axe principal no mipetraka. Toran'olona vato ny mpamonjy voina rehefa tonga eo fa lazainy fa tara. Zany zavatra rehetra izany zany dia sedrain'ny mpamonjy voina ka eto dia manao antso avo koa fa tsisy mpamonjy voina tara zany intsony amin'izao fa 2 minitra aorianan'ny antso ny mpamonjy voina dia miala eto an-toerana. Na eto Tsaralalàna io, na eny Anosivavaka io, Analamahitsy, Andravoahangy ary eny Ankatso, zay ny toerana misy ny vondrom-pamonjy voina.